Ny lohahevitra tamin'ity dia ny fialamboly. Ohatrinona ny fidirana zakanao hijerena ny mpanakanto ankafizinao? 3000 raha ty fanolorana. 15 mille ihany ny fijereko matetika. 3000 avao ty volay. 25 mille eo zao no FMG. 15 mille na 20 mille. Hoe amin'ny 25 ans fidirana. Dix eo. 3000 5000 ny ahy farafahabetsany. Ny ahy 15 ihany no farany zakako. Farafaharatsiny hoe any amin'ny 15 dix. 3000 zao ny ahy farany zakako. 15 ihany ny ahy zakako. Eo amin'ny 20 mille eo no zaka zao. Raha ny tiako zao dia tokony hoe 2000 na 2500 farafahabehany. Eo amin'ny 3000 ariary, 2000 ariary, 4000 ariary. 20 mille. Eo amin'ny 5000 eo. Anelanelan'ny 3000 jusqu'à 5000 eo. 15 mille. Tsy mihoatra ny 50 mille FMG fotsiny aloha. 5000 zao farany zakako aloha. 25 mille eo farany. Ny 2000 eo zany no tokony ho izy. Mba 15 mille mba hafa. 15 mille eo. 2000 tsy zakako. 15 mille. Farany sako 25 mille. 5000 farafahavelony. 50 mille. 30 000. 30 000 to. 20 000. 3000. 5000 ty sako hilira aminy. Mijery fampisehoana matetika ve ianao? Raha tsia, inona no antony? Ah, le hoe mba spectacle hoe fety any Coliseum, zay vao mba mijery tsika. Magnenty anao sendra te manam-bola. Fa matetika mijery mihitsy na spectacle. Fampijery aka. Fampijery. Dia matetika fa evangelika ny ahy no tena fijery. Magnenty fety matetiky mihitsy aho raha ohatra mahafinaritra ahy le fety. Efa mpijery mihitsy tsika. Mijery aho raha le. Ah, le hoe mba spectacle hoe. Mijery raha misy mpanakanto tiako zany dia mijery aho. Eh mijery aloha. Aa misy raha hafa atao koa zany ka isaky lahady avao zaho miala sasatry mandeha ambanivohitsy. Indraindraika tsisy drala. Eh laha ohatsy artiste tena tiako igny tena manenty matetiky reo manenty aminay aty moa chaque herignandro misy artiste isan'andro laha tena azy malaza zay le manenty reo chaque herinandro. Eh indraindray ihany rehefa misy tena tiako dia mandeha. Tsy dia matetika loatra. Dia dia manao spectacle moa zany tsy dia tiako. Magnenty matetika raho. Tsy magnenty, tsy misy drala sady kamo raho. Iaho tsy dia manenty spectacle matetika satria mifanisika iny zany tsy vitako. Inona ny karazana fampisehoana jerenao ankoatra ny spectacle? Miloka, magie. Magie. Tsy misy. Tena tsy misy ankoatra ny spectacle. Fampiratiana hosodoko ireny. Mijery foot, rugby. Baolina rugby ohatra. Adin'akoho zao ny tsara ankafiziko indrindra. Ny ahy zao foot. Lavalava ny ahy fampisehoana mba jerena. Natao hoe cabaret, natao hoe anona reny zany ohatra hoe fialamboly, basikety, baolina, foot, ohatr'izany. Eh misy ampiasana hafa ko manahaky course moto, course tôbily, course course scooter le tena ankafiziko regny. Baolina, mijery koa cinéma. Tsisy. Laboly, alin'akoho. Adin'akoho. Ohatsy hoe alin'akoho, moraingy, manahaky regny. Miaraka amin'ny namana ve sa miaraka amin'ny fianakaviana ianao rehefa mijery fampisehoana? Miaraka amin'ny namana. Namana ihany iarahana. Namagna avao ty mindramako. Miaraka amin'ny namana, cousin, retraretra. Miaraka amin'ny namana aloha. Vady aman-janaka. Miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny namana ihany. Mpanjaka aty an-tanàna ka. Miaraka amin'ny namana ihany. Miaraka amin'ny bandy le namanamako ihany no tiako hiaraka aminahy. Miaraka amin'ny namana dia miaraka amin'ny sipa. Miaraka amin'ny namako aho dia ny havako. Tokony ho izy aloha miaraka amin'ny fianakaviana fa za zany arakaraka raha ankafizindreo koa le spectacle tiako zany dia miaraka amin'ny fianakaviana ka. Izaho misy namana, arakaraka mihitsy laha tsy miaraka fianakaviana dia zaho vao manday namana. Miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny fianakaviana amin'ny zanako. Miaraka amin'ny fianakaviana. Miaraka amin'ireo fianakaviagny, miaraka amin'ireo olona tiana. Miaraka amin'ity sipako. Miaraka amin'ity namako aho hanao resaka hoe adin'akoho izany. Miaraka amin'ny namana, miaraka amin'ny namana no tena mahafinaritra ahy.